Informez-vous en roulant avec Infinity Automotive dans le JT. Ni le JT miaraka amin'ny art de vivre. RTL manolotra ho anao. Alatsinainy fahavalo ny volana oktobra miarabantsika tonga soa atao anatin'ny mbavao ny amin'ny androany. Nanomboka androany ny fitokonan'ny mpampianatra ao anatin'ny Sampama. Nitokona ihany koa ny Paramed. Fiara mitondra voafonja no nivadika tany Anjomakely. Nidina antanety nanangona kapila pirate maro ny BAP androany. Ho hitantsika ihany koa ny akon'ny fampisehoana tamin'ny faran'ny herinandro teo. Anivelany mitokona tsy niasa ny piasan'ny Foxconn, ilay orinasa sinoa manamboatra ny iPhone. Lano filohan'ny Venezuela fa niefany Hugo Chavez. Ary eo amin'ny fanatanjahantena ny Tam Anusbe sy RC Mamoudzou no tompon-daka ny ranomasimbe indiana eo amin'ny rugby. Manasantsika anaraka ny logité hatramin'ny farany atompontsika avy hatrany ao amin'ny vaovao sosialy izay vaovao izay miaraka amin'ny Sonia Andrenirina. Manao Sonia? Mirabandritsy ary manatitra ihany koa ny araba ho antsika rehetra ny tokantrano any. Miamenjana ny tady eo amin'ny tompona ndraiky mpanjakana sy ny syndicat ny mpampianatra eto Madagasikara. Mbola hitohy hatrany anefa ny fitakiana ataon'izy ireo araka nambaran'ny filohan'ny Sempama. Nanohy ny fitokonany teo anoloan'ny ministera ny fanabeazam-pirenena Tetsianosy araka ny tapaka tamin'ny fionam-be nasionaly ny Sempama androany na dia teo aza ny olana teo amin'izy ireo sy ny mpitandro ny filaminana. Mbola mitaiky hatrany ny andoavana ny karaman'izy ireo sy ny famerenana ny kontra izay notapahana. Toy ny tolona mandrapiveriny karama sy mandrapivoaka ny tolon-dalàna izay milaza ny hoe aiza ny commission de recrutement et d'affectation izay tokony misy Sempama. Nanao fanambarana kosa ny tompona andraikitra teo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena fa omena ny karaman'izy ireo raha toka miverina mampianatra ary raha manaiky ny anao siniany ilay attestation de reprise de service. Dia igny attestation igny amizay soniavin'le mpampianatra tapaka karama dia certifieny directeur d'école, certifieny chef Cisco, dia certifieny draine. Amin'ny ankapobeny dia nilamina ny androany satria niditra androany araka ny calendrier scolaire navoakan'ny ministera ireo mpianatra eny anivon'ny sekolim-panjakana rehetra. Maro ireo zavatra tapaka nandritra ny fionam-be nasionaly ny ireo mpiasa mpanjakana teny amin'ny CCI Vato, nefa saingy tsisy tanteraka avokoa izy izany. Nanao fanambarana noho izany ny filohan'ny Paramed fa hanao fitokonana izy ireo. Rehefa avy nanao fitetezam-paritra ry zareo teo anivon'ny Paramed na ny mpitsabo mpanampy dia iverina nanao fitokonana izy ireo. Mangataka ny andoavana ny karaman'ireo mpitsabo mpanampy misa 70 izay tapaka karama sy ny fanatanterahana ary fampiarana ireo zavatra rehetra notapahana nandritry ny fionam-be nasionaly ny mpiasa mpanjakana na ny concertation nationale pour les fonctionnaires izay natao teny amin'ny CCI Vato ny 8 sy 6 septambra lasa teo izay noheverina fa amany olana rehetra. Izy araka izany ny hetsika avy lany vidy izay ataon'izy ireo ny 7 ny volana oktobra ho avy izao. Ny antony volany vida io dia tsotra hoe tsy misy aisatra tsony ny Paramed satria le kely teo ampelantanany nisorona taminy. Zay no mahatonga anay hoe izy ny tompona raiky tamin'ny fanapahana karaman'ny Paramed dia ministère ny fahasalamam-bahoaka. Ka rendez-vous ny Paramed zany dia any ministère amin'io le 19 fo. Izy kosa nefa ny service minimum na dia anao fitokonana azy izy ireo araka nambarana ny Front National ny Paramed. Mbola misy ihany ny vaovao sosialy izay hoentin'ny Sonia amintsika afaka fotoana fohy fa izao aloha isika dia hiditra ao anatin'ny fait divers miaraka amin'ny Jerry Edouard. Manao Jerry? Miarabanareo manada ary mankasitraka anao manaraka ny logité eto amin'ny Dreamin. Dia vaovao anankiray izay nampitolagaga ny maro ny fivadian'ny fiaran'ny mpitaritra fonja avy any Tsiafa teo Anjomakely androany maraina tokony tamin'ny fitora sasany teo ary tao anatin'izany no naharatrana voafonja sy tao ihany koa ny ireo mpandrarany fonja izay naratra mafy. Arao ny fanampavao. Olona efatra no naratra mafy vokatry ny lozam-pifamoivoizana teny Anjoma akaiky ny resto gasy androany maraina.
Fiara nitatitra voafonja avy tany Tsiafa ity nivadika teto Anjomakely ity. Nisy gadra 5 tao anatiny ka ny 3 amin'ireo dia namonjy fitsarana teny Anosy, ny 2 hafa kosa dia nentina niakatra fa hoafindra any amin'ny fonjana Ambatondrazaka. Tokony tamin'ny fitora sasany teo ary dia nifanena tamina kamiao iray mpitaona fasika ny fiaran'ny fonja. Naka afovoany loatra ilay kamiao ka voatery niala anio no nahatonga ny loza. Vokatr'izany, mpandrarany fonja 3 no naratra mafy, voatery nentina teny amin'ny HGRA Anosy. Nisy voafonja iray voteo amin'ny lohany, ireo sasany kosa nisy folaka sy narary no ilay fivadiana. Tsy nisy nitsoaka ireo voafonja fa dia niandry tao anatin'ny fiara avokoa. Rehefa avy nozahana dia nalefa teny Anosy ireo gadra 3 fa ireo 2 saika nafindra tany Ambatondrazaka kosa naverina tany Tsiafa. Rehefa nitafa tamina tompon'andraikitry ny fonja iray izahay dia nambarany fa tsy ahiana ny mety ho fanahinina niteraka loza mba ampitsoaka ireo gadra. Natao ihany anefa ny fanadihadiana mahakasika ilay kamiao nahatonga ny loza. Fanadihadiana tsotra tahaka ny hoe inona ny antony nakana ampovoana, inona ny tokony hoe nahatonga ny ilay loza zany, sao hoe ahina zany hoe misy mieritreritra ny hoe amoaka voafonja zany dia manao an'ireny karazana gafy ireny ampivadika an'ilay fiara mpitatitra zany, dia izay nisany tena hoe nanaovana fanadihadiana fa tsy dia hoe inona akory. Kanefa raha hoe jerena tamin'ilay sary hoe tsy nisy zany no nitsoaka tamin'ireo voafonja, mety tsy hisy ihany zany ilay tena hoe antony fa tena mety loza tokoa no nitranga. Loza tsotra ihany no nitranga zany satria dia nijanona avokoa, nijanona tao anaty fiara avokoa ireo voafonja 2 izay tokony nalefa tany Ambatondrazaka ary moa dia efa nahazo taona satria mihohatry ny 90 taona avokoa izy ireo. Ny iray moa nahazo asanterim-bozina mandra-pahafaty, ny iray kosa 5 taona asanterim-bozina 5 taona miampy sazy hafa ihany koa, zany hoe fa olo-dehibe fa tsy dia ao anatiny hoe eritreritry ny hitsoaka intsony moa zany. Hotoizantsika indray ara ny vaovao dia satria dia mifandrirotra ny tady mianjandroa ho an'ny mpifanolo-bodirindrina eny 67 hectare eny, ny tompontrano iray izay lazainy ireto mpitaraina ireto fa manao fanorenana tsy ara-dalàna araka ny fahitany azy. Inona ny tena antony izany? Arao ny fanampim-baovao. Mitaraina ny mponina manamorona ny sekoly Le Lauréat eny amin'ny faritra 17 hectare eny noho ny tsy fanarahan-dalàna ataon'ny tompontrano mampanofa an'io sekoly io. Efa nanohitra ny fananganana io trano io tamin'ny fanangonana tsony ny mponina tamin'ity taona 2022 ity kosa ary dia nangataka alalana nanamboatra tamboho ny tompon'ny trano. Akora nefa ny fahagagana raha nahita fa nihitatra tamin'ny alavana sy ny sakany ilay trano. Extension sauvage mihitsy satria dia tsisy mifanajana tsony ny code d'urbanisme, tsisy 20 cm miala ny devant façade moa zany côté rue ny rindrina amin'izao fotoana izao. Nisy ny fitarainana izay voarain'ny commune Antananarivo renivohitra momba ity raharaha ity ary efa namoaka ny heviny mahakasika izany ny sampandraraha miaraikitra ny raharaha-pitsarana ao amin'ny commune. Tamin'ny alalan'ny taratasy manamarika ny fandalovan'ny inspecteur teny moa no nanaovana izany. Nisy ihany koa ny fitarainana tany amin'ny tribonaly saingy nilaza ho tsy mahefy ity farany na ilay hoe incompétence. Tamin'ny volana septambra teo ary no nisy ny fangatahana ny fandravana ity trano tsy manara-penitra ity. Eo am-piandrasana ny valiny zany zay amin'izao fotoana izao satria nangataka izay ny fandrodanana sy fampiarana ny lalàna izay teneniny tao amin'ny commune hoe misy lalàna tokony ho ampiarina satria tsy manara-dalàna ry zareo. Mbola manamafy ny heviny ireo mpiray vodirindrina mitaraina amin'ny alalan'ny tranga hita maso tahaka ity tohatra ity izay lazainy fa efa eo ambonin'ny tafo misy azy. Mbola tsy teto an-toerana ny tompontrano tamin'ny fandalovana teny saingy nanambara ny taleny sekoly izay tsy nivoaka antsary fa ara-dalàna ny fanorenana satria nahazo alalana hono izy ireo amin'ny fanaovana ny asa. Mifandrirotra arak'izany ireo andaniny 2 izay samy mitazona ny heviny tsirairay avy. Rehefa ohatr'izay moa dia ny fitsarana foana no hany afaka mandidy mame ny valiny amin'ny karazana tranga toy ireny. Vaovao hafa kosa indray no tanterina aminao satria dia tamin'ny taona 2022 dia nisy faty olona hita teny Anosy be teny tratra ny navanina ilay loza ary tamin'ny omaly moa zany no nahatratrara ny polisy avy ao misahana ny ady heloka be vava atao Anosy ny lehilahy iray sy vehivavy iray anisan'ny tompon'antoka tamin'izany famonoan'olona izany.
tratran'ny polisy misahana ny eloka bevava anosy ny lehilahy sy vehivavy iray voaroroy tamin'ny von'olona teny Anosibe tamin'ny volana septambra 2024. Raha tsy aivina dia nisy lehilahy iray hita faty teny Anosibe tamin'io fotoan'io. Nidina teny ny polisy ary nahita olona maty voakapoka tamin'ny boaron teo amin'ny lohany. Natao ny fanadiadiana ka hita teny amin'ilay razana ny finday iray nahitana ny laharana nisy ny antso farany talohany nafatesany ilay olona. Rehefa nantsoina io laharana io dia lehilahy iray antsoina hoe Lanto no namaly ary fantatra fa mipetraka eny Anosibe ihany koa izy. Nambarany ary fa an'ny vadiny io laharana io. Ny vadiny izay nisakaiza sy niterahan'ilay maty zaza efa ho 5 volana. Teo vao nanaiky Lanto fa izy no namony ilay lehilahy. Ny mpiasa tao aminy antsoina hoe Elisette no nasainy nanao fotoana tamin'ny tompokilahy ny harivan'ny 30 septambra 2024. Tamin'ny fotoan'io no namelezany Lanto ny rafilahiny tamin'ilay boaron ka nahafaty azy. Ny aiky ny eloka vita ny Lanto, i Elisette kosa dia voaroroy amin'ny firaisana tsokombakomba ka miara natolotra ny fitsarana androany izy roa. Ya, zay ny vaovaon'ny fait divers nentin'ny Jerry sa mbola nisy anampiana? Vita tompoko. Ya, hiditra eo amin'ny vaovao sosialy isika, tohizany eo amin'ny vaovao sosialy mahakasika indray kosa ny fanomezan-drà Sonia. Anisan'ny olana iray lehibe eny anivon'ny hôpitaly ny tsy fahampiana-rà ao amin'ny banque de sang ka izay indrindra no nahatonga ny Lions Club hanao ny hetsika fanomezan-drà androany. Dia arahantsika ny andinindiny mahakasika izay. Maro ny olona tonga nanohina ny antso nataon'ny Lions Club sy ny Leo Club androany tetsy amin'ny HGRA momba ilay fanomezan-drà maimaimpoana. Tsy voasamba ny hetsika tahaka izao fa efa fanaon'izy ireo isaky ny fahavalo ny volana Oktobra izay fankalazana ihany koa ny andro iraisam-pirenena ho an'ny Lionisme. Ny isa 10 ireo mpikambana tao amin'ny Lions nanome rà fa ankoatr'izay dia mbola hanao fanamboarana ireo efitra 3 eo anivon'ny hôpitaly HGRA ihany koa izy ireo. Mikasakasa azo rà eo amin'ny 100 na mihoatra hatrany amin'ny 50 amin'ny 100. Izay zany no andrasana. Maro anefa ireo fepetra-takiana sy tsy maintsy arahin'ny olona iray mialohan'ny fangalana rà ka voalohany indrindra dia tsy maintsy 12 taona ny miakatra hatramin'ny 15 taona ary tsy maintsy olona maherin'ny 10 kilao satria miankina amin'ny angezan'ilay olona ny tahan-drà ao anatiny. Ary manaraka izay dia olona tsy niaritory araka nambaran'ny dokotera iray teo anivon'ny hôpitaly. Fa ankoatr'izay dia nanolotra fanomezana ho an'ny zazakambody tsy misy pia ny tany Fianaratsoa ny fikambanana Totosoa izay tarihan'ny Ramatoa René Rajaonarivelo. No notsidian'ny fikambanana Totosoa tarihan'ny Ramatoa René Rajaonarivelo ny faran'ny herinandro ity anohizan'ny fanomezana fitaovam-pianarana ho an'ireo zaza avy amin'ny fianakaviana sahirana. Sarotra ny fidiran'ny mpianatra. Ny sabotsy maraina teo ary dia nitoby fitazana zazakambody sy tsy misy piay tantan'Andrimasera ao Ambalakilonga no notolorany kahie, stylo, biscuit ary fanafody isan-karazany. Manodidina ny 700 ny zaza beazina eto amin'ny Kambody sy zanaka voafonja ary nariandray aman-dreny ny ankamarony. Misy amin'izy ireo ary no voateraka. Taorian'izay dia ireo zanaka fianakaviana sahirana avy amin'ny fokontany maromaro ao Fianaratsoa no notoloran'ny fikambanana fitaovam-pianarana. Tao amin'ny Fomasin'i Jesoa talata maty no nanatanterahana izany. Nahatratra 540 eo ny fianakaviana nahazo izany. Tamin'ity fotoan'ity ihany koa no nanolorana ny milina fanjairana ho an'ny fikambanan-behivavy avy amin'ny Mananjary fampanantenana nataon'ny fikambanana. Mbola nanterindra Ramatoa René Rajaonarivelo teto fa vokatry ny fiara-miasa avy amin'ny malala-tanana no ahafahan'ny fikambanana Totosoa manao izao. Misaotra ny Soniantsika teo amin'izay vaovao izay hiditra eo amin'ny vaovao politika isika izay androany dia hoentin'ny Andry Lalaina Andriamasy. Manao ny Andry Lalaina. Dia miarabany any tokantrano koa atombotsika eo amin'ny vaovao ny SADC no vaovao satria izay no andrasana ankehitriny ny vokatry ny fiaonana tanterahany Troïka SADC any amin'ny Dar es Salaam renivohitry Tanzania atromaly sy androany. Fampitam-baovao avy amin'ny bureau fandraisan'ny SADC ary ato amintsika taorian'ny fiaonana tao amin'ny filohan'ny rafitra dia ny rafitra SADC Jakaya Kikwete izay filohan'ny Repoblikan'ny Tanzania sy ireo mpanelanelana avy ao amin'ny SADC ho an'ny krizy malagasy
tarian'andriamato Roakim Kisano dia fantatra zao fa isy ekipa avy amin'ny SADC ho avy eto amintsika manomboka rampitso hatramin'ny fahatelo ambin'ny folon'ny volana oktobra izao, izay iona amin'ny filohan'ny tetezamita sy ireo rehetra nanao sininy sorodalana mba hitadiavana vahaolana amin'ny fanatanterahana an'izany sorodalana izany. Io ekipa moa dia ho tarihan'ny Dr Leonardo Simao ary koa ahitana ny Dr John Tessa sy Nuno Thomas izay mpanolotsaina manokana avy eo anivon'ity mpanelanelana ity. Ankoatr'izay dia andrasana koa izay tena vaovao farany sy faminakevitra farany tamin'ity fiaonan'ny Troican SADC tany Tanzanie ity, anisan'izany mikasika ny fampidina ny filoha teo aloha, ny vaovao mifamahana krizy eto Madagasikara ray manontolo mihitsy isan-doniana ihany koa ankoatran'ny raha malagasy ny raharaha mahakasika ny tsy fandriampahalemana any amin'ny République démocratique en Congo sy ny Sistany eo amin'ny Tanzanie sy Malawi. Ya, fa misy ihany koa ny vaovao izay mahakasika ny senita sy ny fifidianana. Anisan'ireo mpanao gazety miatrika ny fifanana karakarain'ny CNT miaraka amin'ny sampandrarahany firenena mikambana momba amin'ny fampandrosoana ny PNUD any Antsirabe moa ifarano Soavina izay fifanana mahakasika ny fifidianana arantsika ny fanadadiana mahakasika an'izay. Mpanao gazety misy 520 avy amin'ny faritra maro izay saika amin'ny tapany atsimon'ny Nosiny toa ny Matsiatra Ambony, Androy, Anosy, Atsimo Andrevana ary Analamanga no miofana mahakasika ny fifidianana ao amin'ny Flowers Palace Hotel any Antsirabe. Napetraka olo hevitra amin'izany no hoe fifidianana sy ny mpanao gazety zo adidy andraikitra ary etika. Mpanao gazety efa vokitraika efa toa ny Rui Fiandrakoto maro miampy ireo tompon'andraikitra avy anivon'ny PNUD ahitana solitena maharitra Fatma Samora sy Zoera Sonaivo ary indrindrindrindra avy amin'ny voamera-pirenena maleo tena misahana amin'ny fifidianana tarihan'ny filohan'ny Atala Beatrice moa no mampita ireo paikady sy tokony ho fomba sy ataon'ny mpanao gazety mialoha sy mandritra ary aorian'ny fifidianana anatin'izany atrikasa nasionaly izany. Tanjona ihany koa ny ampitain'ireo mpanao gazety any amin'ny vahoaka antsakany sy andavany ny fifidianana izay tokony angarahara sady anajana izy ireo ny etika eo amin'ny asa fanaovan-gazety. Nanomboka androany ity fiofanana ity ary aharitra efatrandro izay mbola isy tapany faharoa ho an'ireo mpanao gazety avy any amin'ny tapany avaratry ny Nosy atao an'ny Tomasina ny herinandro avy io. Afaka fotoana foy andro lalaina dia mbola hitondra amintsika ny vaovao ny fanatanjahantena izay mahakasika ny rugby ohatra. Misy ihany koa ny vaovao izay hoentiny Rindra Tahira ao anatin'ny kolotsaina izay miresaka ny ako ny fampisehoana tamin'ny farany herinandro ary ny vaovao avy any ivelany aorian'ny dokam-barotra. Pour profiter de la vitesse incroyable de la connexion 3G 75 d'RTL, choisis le forfait 3G 75 qui te convient. De 10 mégas à 2 gigas, selon tes besoins, et des validités de 1 jour, 1 semaine, ou même de 1 mois. Et désormais, tu as droit à 2 fois plus de volume avec le même tarif. 2 fois plus de films et de musique, 2 fois plus de mails, 2 fois plus de tweets et de... Tape juste le code correspondant, puis OK ou envoyer. RTL 3G 75, la plus grande couverture haut débit à Madagascar. Raha mitady fiara occasion sady tsara kalitao no tsara kodakody ianao, aleo miara-miasa amin'ny matianina. Azonao tany manafatra fiara avy any ivelany amin'ny Infinity Automotive. Misy fiara maro be azonao isafidianana arak'izay tianao na araky ny fahitana vidinao. Raha mahalinanao izany tolotra izany dia tsy dio ary ny www.mada-infinity.com. Safidio ary fandriodeny izao ary ny fiara mety aminao. Fividianana fiara amin'ny fomba vaovao na ianao afa-po na miverina ny volanao. C'est reparti pour une nouvelle aventure au cinéma avec Madagascar 3, bon baiser d'Europe, en exclusivité 3D. Les vendredis 12 et samedi 13 octobre au cinéma Ritz. Préparez-vous à l'abordage, ça va être canon. Et l'âge de glace 4, la dérive des continents. Livrez votre navire ou vous subirez ma fureur.
Réservation obligatoire chez Canal 7 Vidéo en Kourndjan. Hotline 034 03 407 77. misaotra anao trano mbola manaraka ny logité eto amin'ny fahitalavitra Dreamin sy amin'ny alalan'ny internet ny www.dreamin.tv ireo ihany koa ny adresy ahafahantsika mifandray raha misy ny vaovao, raha misy ny fanamariana, raha misy ny resadresaka tianareo atao aminay. Hiditra eo amin'ny vaovao avy any ivelany indray isika ary atao hoe vaovao lehibe tao anatin'izay dia ny tany Venezuela satria dia lany ho filoha indray ny filoha teo an-toerana Hugo Chavez fa efatra izy izao lany izao ary nahazo 450 isanjato izy nandritra ny fifidianana izay natao omaly. Ny mpanohitra nefa dia efa nanantena mafy ny olany satria dia ambony dia ambony atao hoe lazan'ity mpanohitra ity Andriamatoa Enrique Capriles. Amin'izao fotoana io izany dia fantatra fa hitondra ny firenena indray Hugo Chavez mandritra ny 9 taona izany hoe hatramin'ny 7 sy 20. Izy moa dia anisany hoe nampandroso ity firenena ity tamin'ny alalan'ny famokarana petrole satria io no tena hoe zava-dehibe tao Venezuela. Hugo Chavez raha tsy ahivina kely fotsiny tantara dia tamin'ny taona 2017 izy dia nanao fanonganam-panjakana ny filoha teo an-toerana tamin'izay fotoana izay kanefa dia tsy nahomby izay ary dia niditra figadrana izy ary tamin'ny taona 2017 izy no niverina ny latsaka ary dia lany hatrany hatramin'izao fifidianana izay natao omaly izao. Ny vaovao anankiray kosa dia avy any Chine kanefa dia mahakasika an'ireo atao hoe olona marobe izay mampiasa ny vokatra Apple satria ao amin'ny tanàna anankiray antsoina hoe Shenzhen ary ao amin'ny orinasa antsoina hoe Foxconn no misy an'ity korotana ity tamin'ny zoma lasa teo dia nitokona tsy nety niasa ny mpiasa efa ho 3,000 ka hatramin'ny 4,000. Ina no zava-mitranga izy ity dia somary hoe efa korotana efa nitranga ihany tamin'ny taona 10 sy 20 no ahina hiverina satria tamin'izany fotoana izany dia maro ireo mpiasa izay namony tena efa nantratra 20 no namony tena tao anatin'ny Foxconn. Ina zava-mitranga ao amin'ny Foxconn raha antsika ny sary. Adiny 12 isan'andro tokoa no miasa ny mpiasa ny Foxconn raha kely indrindra. Ny Foxconn ilay orinasa sy no manamboatra ny vokatra Apple. Tamin'ny taona 10 sy 20 no efa nisy resabe laza fa mampijaly ny mpiasa ry zareo ao. Raha eno fa nifandimby sy mihabetsaka hatrany ny mpamony tena nitsambikina avy eny am-baravarakely tao amin'ny ity orinasa ity. Anivaly ny azo avy amin'ny tompon'ny orinasa tamin'izany fotoana izany dia ny fametrahana rato be isaky ny varavarankelin'ireo mpiasa. I Steve Jobs lehiben'ny Apple kosa raha nanontaniana tamin'izany fotoana. My gosh, I mean, they've got restaurants and movie theaters and hospitals and swimming pools and I mean for a factory it's a pretty nice factory. Ary ny televiziona amerikanina no nitondra izao sary izao izay toa mifanohitra amin'izay voalaza rehetra izay. Toy izao ohatra ny efitra fatoriana ary toy izao ilay trano fisakafoanana. Ny mpiasa ao an-toerana sady mbola matahotra ihany no mitaraina fa miasa hatramin'ny 12 alina izy ireo indraindray ary manenjika izay betsaka indrindra vita. Indraindray dia foazo natampoka raha misy tsy fahampian'ny vokatra. Ny rivotra iainana nefa matetika izy ireo dia nivovoka aluminium toy izao. Raha natao kosa ny fampitahana dia fantatra fa raha tany Amerika ity orinasa ity dia adiny 240 no azo nampiasaina ny mpiasa ary no karamaina $13 isaky ny ora. Any Chine kosa dia $2 isaky ny ora ny karama ary miasa 80 ora ao anatin'ny herinandro izy ireo. Mbola tantara mitoy izy iny satria fantatsika fa somary kelikely ihany ny fivoahan'ny vaovao avy any Chine. Hiditra eo amin'ny vaovaon'ny kolontsaina indray isika miaraka amin'ny Rindra Tahiry. Manao ny Tahiry. Miarahaba antsika rehetra, miarahaba anao mijery ny logité any tokantrano ihany koa. Tsy ny mpivarotra osoka irery ihany no voalaza fa hoe manao osoka fa saingy ny mpamongatra ihany koa araka ny nambaran'ny colonel Dieudonné Alphonse ny hologramme avy amin'ny omda irery araka izany no maharadalàna ny vokatra artistika iray dia vokatra izay hanangona avokoa ireo entana sy vokatra tsy nahitana izay hologramme avy amin'ny omda izay andao arahana ny sary fanazavana. Androany no nanomboka nidina an-tsehatra ny avy ao amin'ny borgady miady amin'ny osoka. Maro ny entana tratran'izy ireo ka tazomeny anosy aloha mandrapatonga ny tompony hanome fanazavana. Kapila vita dika mitovy, fampidirana hira amin'ny finday na USB. Ireo rehetra ireo dia efa ososkajy ho osoka avokoa ka avy hatrany dia nangon'ireo avy ao amin'ity borgady ity. Artistika zany. Ireto zao misy CD
rasy aloha ireto CD reto zany dia hitanareo CD gasy zao reto CD gasy purement gasy le izy raha jerevantsika zao ny anatiny ato Dora Johnson moa zany ty voaraiko ty mialatsiny ty zao Dora Johnson original zany ty CD ty fa raha tokony mandalo any amin'ny Ombda zany reo mandalo any amin'ny Ombda mametraka hologramme dia zay zavatra zay zany no afatarana hoe CD original ary ara-dalàna le izy am'izay fotoan'izay dia misy ndray le pirate zany le tena hoe reto moa zany presque mitovitovy ka amin'le teo ty zao misy devix anankiray ngambany ty ndraso pasokafitsika ty ireto zany le pirate reto fazonareo mitovy an'le teo ihany zany le izy le sanction mitovy ihany zany le izy le traite ty zany sady tsy de pirate raha teo le anankiray teo tsy nandalo tany amin'ny Ombda de fa pirate de mety gaga atsika hoe misy tomobile tary zany natao foy jerena le matériel informatique nampiasainy tao ireny zany le mampiditra hira misy anaty flash disk misy anaty téléphone de zay zany tsy azo atao zay zavatra zay sasala am'izao zany le hologramme ity zao ty raha mahitsika zay hoe hologramme ty tsy hologramme ty fa hologramme scope digital fotsiny io fa tsy hologramme ny Ombda de mieritreritra zao zareo namoaka an'ity malokila ty zao te ho ara-dalàna le CD satria misy an'ity ty azo manokana ty fa ity mandalo any amin'ny Ombda ity hitatsika ty zany misy numéro hitanareo misy anina be deaibe soratra nisy tamin'ireo voangina entana teny Analakely ihany koa moa no niezaka nitondra fanazavana any teny Analakely teny tsy mpivarotra CD zay na hoe mampiditra ne moa zany ny asanay mpanao décodage téléphone na ny ordinateur moa zany de vateo ana de noentiny zareo moa zany le fitaovana de tonga de hoentiny aty anosy aty le izy afaka migarantira zato isan-jato zany zay fa tsisy inona resaka hira ao anatin'ny ordinateur anay fa resaka logiciel na téléphone dolodolo ary efa nitazominy zareo any moa le izy zany de ho hitantsika eo rehefa avoakany rehefa avy eo mbola miandry ny fanazavany sy ny fanamarina nataon'ny brigady aloha zany izy roalahy ireto ny hologramme avy amin'ny Ombda irery ihany kosa no manan-kery ka manana zo anangona ireo vokatra artistika rehetra tsy misy izany ny BAP ny zotram-pilaminana izay firotsahana nataon'izy ireo izay tamin'ny ankapobeny azo lazaina ho fahombiazana treto ny fampienana tsikelikely ny varotra osika ary azo eritreretina tsara ihany koa ny afoana ny fivarotana azy ireny satria mitohy hatrany asan'ny brigady hoy ny nambaran'ny colonel Dieudonné Alphonse fa araka ny fanampanantenay ny tarika zay dia nanomboka tamin'ny 4:40 minitra katroka ny fampisehoana izay nataon'izy ireo maly teny Mahamasina teny dao arahana ny santionany tamin'izay voahaja tsara ny tamin'ny 4:40 minitra voalaza fa anomboany seho fa marina-potoana izay tsy dia mahazatra antsika malagasy feno hipoka ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahanteny omaly ary tsikaritra fa saika tanora avokoa no tonga nanotrina ny tarika zay samy nanana ny iranankafizan'ny tarika avokoa no mpijery
Nampiavaka ity seho iray ity ny famindrana ny lapiazo eny amin'ny sisiny saingy tsy nampiovany ninona tamin'ireo mpakafy zatra nahitany malalasinary teo afovoan'ny lapy izany rehetra izany. Natao teto avokoa na hira nahafantarana antarika izay hatramin'ny voalohany na ireo hira vaovao anatin'ilay rakira Saratiny. Teo ihany koa ny fampisehoana goavana nankalazana ny volan'ny labiera dia ny Oktoberfest izany andao indray ho jerena ny sary. Saomaly ny Oktoberfest ambohi-piaonan'ireo mpakafy fety. Ny fandimbin'ny akatsehatra ireo mpanakanto goavana nahafantarana ny THB fa anisan'ny vaovao tamin'ny mpijery ihany koa ny fandraisana anjaran'ny Farah Jones sy Jerry Marcos izay sambany nanafany ity hetsika ity. Samy afa-po teto na ny mpikarakara na ny mpijery. Misy ihany ireo olona nikorontana ka nitarika torabato saingy vetivety dia voafehin'ny mpitandro filaminana tena toerana izany. Misaotra ny tahiry teo amin'izay vaovao ny kolotsaina izay hiditra avy hatrany amin'ny vaovao ny fanatanjahan-tentsika. Eo amin'ny taranja rugby ary dia ny tanorana Nosy Milalao sy ny RC Mamoudjou avy any Mayotte no voaositra tompon-dakany Ramasimbe Indiana tamin'ity taona ity taoriny voka-dalaony lalao famarana ny tanterana ao Malitolakandro tetsy amin'ny Kianjabe Mahamasina. Efa tany amin'ny minitra farany vao tena tavoako mpandresy nanoloan'ny RC Saint-Paul avy atsy La Réunion ny tanorana Nosy Milalao tamin'ny alalan'ity essai tonga ny ponina ity saingy tsy voatsara angoko izany. Taorin'io aza dia mbola nisy essai tonga ny mpilalao malagasy saingy nolavin'ilay mpitsara Maoré Abdou Traingoneni izany. Nampiteny moana mihitsy moa fa napakevitra sy fomba fitantanan'ity mpitsara Maoré ity izay tao somary mitongilana ho andry zareo Réunionnais na tsy maharaka lalao mihitsy aza. Mbola nitarihana tamin'isa 3 no 7 ny tamma talohan'io. Aindry zareo Réunionnais ny nampiasa ny AB sy alava ny vatana ananan'izy ireo. Dakana ivoaka tosy ery ambody akondro, zany hoe manakaiky ny ligne d'en-but malagasy hatrany ny baolina dia alaina ny tosy ary tosika be hatrany amin'ny essai. Toy izany hatrany ny paikady nampiasaindry zareo Réunionnais ka natongava ny essai collectif roa be izao tamin'ny fizaram-potoana faharoa. Sofa efa natonga essai izy Ilboka raha vao nanomboka 2 minitra monja amin'ny fizaram-potoana faharoa. Nitarika anisa 12 ny tamma nandritry ny fizaram-potoana voalohany tamin'ny alalan'ny essai tonga ny Ngom sy Dezy nampin'ireo fitsaram-bolin'ny Coco. Essai iray ny ampy tsara baolina roa kosa ny an'ny RC Saint-Paul. Teo amin'ny lalao division faharoa dia lavin'ny RC Mamoudjou avy amin'ny Mayotte tamin'isa 7-20 ny ekipan'ny Thomasina. Hita sy tsapany tsy fahazaran-dalao teo amin'ny lalao ny Thomasina. Fa anisan'ny taranja efa misy eto Madagasikara ihany koa amin'ny Ayady ny Taichichuan izay vao aingana moa no tonga teto amintsika. Efa nisy ekipa malagasy nandray anjara tamin'ny fananana irasam-pirenena tanterana tany Chine tamin'ny taondasa iny. Toy izao vokatra azon'ny ekipa malagasy tamin'izany. Medaly volamena iray tamin'ny alalan'ny Hugo Manantsoa sy medaly volafotsy iray azon'ny Vololona Rabetsaroana Rokotovoravahatra. Miampy medaly alimo roa nentindry Florina Injerona sy Yolande Maki no vokatra azon'ireo ekipa malagasy tamin'ity fananana iraisam-pirenena ny tanterana tany Chine ny volana Aogositra lasa teo ity. Ny sabotsy lasa teo tetsy amin'ny foben'ny Yangshenfu Taichichuan Madagasikara eny amin'ny ila centrale Larbi no nanolorana tamin'ny pomba ofisialy ireo vokatra ireo.
nisy ihany koa tamin'io ny fanomezana medaly sy diplôma ho an'ireo mpikatroka 4 afaka tamin'ny adina ny volana oktobra 1 toy ny aigle de cuivre sy aigle d'argent hayady toy ny hayady rehetra ihany ny taitsitsoanina dia avy eo nianatra tamin'ny fianakaviana Tsaina dia atao hoe trano izay namorona taitsitsoanina mahasamihafa n'izy koa hitanareo tamin'ilay nataon'le zazavavy soa teo a dia izy nanao Tsaina le Tsaina dia ohatra ny enjakenjana kokoa ary nenay indray a mandeha mora kokoa inona ny mahatonga nenay mora kokoa satria zahay zany a dia mitady n'le taitsitsoanina ho an'ny fahasalamana sy entina hoe anaovana art martial zany art martial entina miady art martial mitadiavana ny fahasalamana. Nanamarika ity lanoana tsotsotra ity koa ny fanehoan'ireo mpikatroka ny forma 49 sy ny fanehoan'ny Ugrar Manantsoa manany galonan'ny tigre de cuivre izay mpampianatra ao amin'ny fobeny angitra ny fo taitsitsoanina eto Madagasikara ny fihetsika mirindra miaraka amin'ny sabatra. Indray mielatra amin'ny vaovaon'ny tsipikanety be raraka teo amin'ny dingana mpavalon-dalana ny ekipa malagasy tana fiadina tompon-daka ny erantany tanterana tamin'ny Marseille taona 2010 ary resy teo amin'ny fiodinana faharoa ihany koa i Bezandry Thierry na i Masaka teo amin'ny fananana tir à précision izany. Zay makasika nefa tonga dia jerentsika ny vaovao avy any ivelany dia ny taranja fanamorina fiarakodia sy ireo karazana klasiko teo amin'ny taranja baolina kitra. Ny Camp Nou ary dia nravady sala roa ny FC Barcelona sy Real de Madrid. Zareo madrilène no nokatra nyisa tamin'ny alalan'ity daka kavy any Cristiano Ronaldo ny sisika teo amin'ny tsatopi voalohany ity no salay Messi tamin'ny coup franc izany minitra vitsy taorinan'izany tana fizara-potoana faharoa natafiditra baolina indray Messi ary no salain'ny Cristiano Ronaldo izany tamin'ny alalan'ny tolotra tsara avy tany amin'ny Ozil. Eo amin'ny filana aloha dia mbola mitarika ny FC Barcelona manana isa 9 ary amin'ny larina fahadimy kosa ny Real de Madrid manana isa 1. Tamin'ny Frantsa koa dia nravady sala roa ny Olympique de Marseille sy ny Paris Saint-Germain. André Gignac no nokatra ny isa ho andry zareo Marseillais no salain'ny Zlatan Ibrahimovic zany tamin'ny alalan'ity daka taoriny corner ity ary mbola nampiny tamin'ity coup franc naverany mandanda ity indray zany. Avy eo no salain'ny André Gignac indray tany amin'ny minitra faharoa amby 30 nandritra ny fizara-potoana voalohany avokoa ireo baolina efatra tafiditra tamin'ity fiaonan'ity. Tany Italia kosa dia baolina tokana Rainotra izay tafiditra lay Argentin Walter Samuel tamin'ny alalan'ny lohany sy taorin'ity coup franc ity no nivoahany Inter de Milan ho mpandresy nanolona ny Milan AC. Ho an'ny taranja rally indray dia efa voaositra ho tompon-daka eran-tany sahady ilay frantsay Sébastien Loeb sy Daniel Elena mitondra ny Citroën DS3 raha vao nandresy tamin'ny Rallye de France nitanterana tany Agono ry zareo dingana fa 12 amin'ny fiadina tompon-daka eran-tany izay mbola misy romo any Italie sy any Espagne. Manana isa 470 ry Sébastien Loeb manolona an'ireo finlandais Jari-Matti Latter mitondra ny Ford Fiesta RS sy Mikko Hirvonen mitondra ny Citroën DS3. Amin'ny valora sy fahefany izao eto Madagasikara misaotranao nanaraka ny logité hatramin'ny farany ho jerentsika ny maripana amin'izao fotoana izay somary niakatra kely ny hafanana 20 degré celsius amin'izao fotoana ary 30 degré celsius raha ampitso maraina ny masoandro kosa dia bosaka amin'ny 10 ora sy 20 minitra. Afaka fotoana fo isika dia manaraka ny izy roa izay fandarana isan'andro aorian'izay ny PLL toy ny mahazatra raha ampitso kosa isika mifanena indray ato anatin'ny logité amin'ny 7 ora sasany veloma daholo. RTL, nanotra ho anao teo ny logité miaraka amin'ny art de vivre. Informez-vous en roulant avec Infinity Automotive dans le JT.